Makasitraka anareo mpanoana, makasitraka ny Faly sy Gotliba ihany koa nitsangana, makasitraka ny Blaise. Blaise, rambesy ny fitiavako ny lohateniny izay hira natotra ho izay a. Misy olona manokana ve anoloranao any Nirindry? Le hira zany, io moa tegna olo mpanoratsy zany. De tsy maintsy atolosany le, satria le raha miaka amin'ny fiaignan'olombelo zany le raha. De Zamo nanorasan le raha de hoe stratique famiseho amin'ny fiaignan'olombelo tsy maintsy soratiko tiky mba mianjady amin'le olo zay nisehoan' le raha. Ya, manahoana ny fahitany tsara n'izay hira izay? Misy fotoana hoe mihira ianao de misy fotoana tsy de tena hoe azo tsara ihany le zavatra tenenao anatin'le tonkira zany normal le izy satria tsika ao anatin'ny ambiance koa atao anaty salle. Fa ny eo amin'le lantom-peo a sy le seho en général de tena tafalatsaka mpitsara aloha raha zaho manokana. Tsara be le zavatra nasehoanao anay teo a de manantena fa mbola hitanao amin'ny manaraka. Merci. Mankasitraka ny Blaise ihany koa.